Sabotsy faha 25 ny volana aogositra 2018. Arahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy. Manasa anao izay hanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Maha TV. Ankoatra ny vaovao ara-politika izay miompana betsaka amin'ny fiomanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena dia hoentina amintsika ihany koa ny sehatry ny tontolo iainana izay maha be resaka ny maro amin'izao fotoana izao. Ny zava-nitranga tany Ambovombe tany, ny fidinana an-dalambe nataon'ireo mponina. Hoentina amintsika ihany koa ao anatin'ity fanampanazavana ao anatin'ny fampahalalam-baovao ny fomba niainan'ireo efa-mianaka nitety tamin'ny alalan'ny sarety amin'i Madagasikara. Dia hoentina amintsika ireo izany fa ny tontolom-baovao miompana amin'ny fifidianana aloha no hanombohantsika ny fotoana ary amin'ity takariva ity. Teo anatrehan'ny solontenan'ny kandidà tsirairay izay handray anjara amin'ny fifidianana filoham-pirenena no nanaovana ny atsapaka amin'ny laharan'izy ireo amin'ny fandrafetana ny bulletin tokana sy ny peta-drindrina hanaovana ny fampielezan-kevitra. Raha ny tsikaritra dia tao anatin'ny mangarahara tanteraka no nanaovana an'izany, araka ity tati-panazavana ity. Notanterahina androany tetsy amin'ny foibe toeran'ny Ceni tetsy Nanisany ny ankitsapaka amin'ny filaharan'ireo kandidà ao anatin'ny bulletin tokana sy amin'ny peta-drindrina hanaovana ny fampielezan-kevitra. Natao tanatin'ny mangarahara tanteraka izany teo anatrehan'ny solontenan'ireo kandidà isanisany. Toy izao ny filaharana amin'ny bulletin tokana amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay hatao amin'ny fahafito novambra ho avy izao. Laharana voalohany, Rasolofonjo Haingo, laharana faharoa, Rakotofiringa Richard Razafy, laharana fahatelo, Tabera Randriamanantsoa, laharana fahefatra, Rasolofondraosolo Zafimahaleo, laharana fahadimy, Jules Etienne Rolland, laharana fahenina, Ratietson Jean Jacques, laharana fahafito, Andriatseheno Lalaoarisoa, Laharana fahavalo, Rabary Andrianirina Paul, laharana fahasivy, Rabearisoa Sarah, laharana fahafolo, Radavidson Andriamparany, laharana faha-11, Rafalimanana Ny Rado, laharana faha-12, Rajaonarimampianina Hery, laharana faha-13, Andry Nirina Rajoelina, laharana faha-14, Bezaza Marie Eliana. Laharana faha-15, Andrianoelison José, laharana faha-16, Narson Stéphan, laharana faha-17, Rajaonary Eric, laharana faha-18, Ramarson Arlette, laharana faha-19, Beriziky Jean Omer, laharana faha-20, Randriamampionona Joseph, laharana faha-21, Ratsiraka Didier, Laharana faha-22, Mahafaly Olivier. Laharana faha-23, Rabilofe Mamy. Laharana faha-24, Herinaivo Fanirisoa. Laharana faha-25, Ravalomanana Marc. Laharana faha-26, Imbe Serge Jovial. Laharana faha-27, Ravelonarivo Jean. Laharana faha-28, Randriamorasata Solo Norbert. Laharana faha-29, Zafivao Jean Louis, laharana faha-30, Rasolofonjatovo Falimampionona, laharana faha-31, Rakotomamonjy Jean Max, laharana faha-32, Rabaroela Bruno, laharana faha-33, Ratsiraka Iarovana Roland, laharana faha-34, Mailhol André Christian, laharana faha-35, Robimanana Orlando, laharana faha-36, Rasolovoahangy Roseline.